Amin'ny alatsinainy ho avy izao no mitohy ny fanaovana ny fandedetina ireo olona voaroroa eny amin'ny chaîne pénale anti-corruption eny 67 hectare ka ho andrasantsika ny valiny izay fandedetina izay. Izay ny mahakasika ny olona ny abattoir etsy akatom-bahoaka iny fa hivadika pejim-bavao hafatanteraka kosa indray isika. Nataony fanambarana tamin'ny fomba ofisialy androany momba ny fahazahoany eo amin'ny salalana hitrandraka sy hitatitra solika ao Tsimiroro. Tafiditra ao anatin'ny fanekena ny drafitra fampandrosoana ny tetika azy izay totosaina ny toerana dia ny fitrandrana ny solika mavesatra vokarin'i Madagasikara olona izay kasaina mihidy eto an-toerana moa izany resaka izany dia jerentsika avy hatrany ary ny sary. I Madagasikara olona no orinasa voalohany hiditra amin'ny dingana fitrandrana solika eto Madagasikara. Nampahafantariny tamin'ny pomba ofisialy dia tsy amin'ny ministera ho anivon'ny fiadidian'ny repoblika misanina ny harena kibon'ny tany sy ny solika dia tsy ampandrino ombo tokoa fa natolotra ny eo amin'ny isy ny taratasy fahazondalana hitrandraka solika sy hitatitra izany ho an'ny faritra Tsimiroro, fantatra ihany koa amin'ny anarana teknika hoe blok 3104. Toy ny fankatoavana ny drafitra fampandrosoana ny asa izay efa natomboky nisy eo anivon'ny komitin'ny fitantanan'i Madagasikara ary tapaka nandritry ny filakivitry ny minisitra izao fepetra izao. Ny fahasofamisatra izao zany tiky developpement dia ao anatin'ny developpement nefa efa tapaka iby zany tsy miverina ka ao anatin'ny developpement hoe zany amin'izany le déterminé vaovao déterminé d'exploitation sy ny déterminé de transport io tsy maintsy miaraka satria tsantaka izy a dia tsy maintsy tatitra le soloky ireo zany no natao anatin'ny be zao manafokosao zany izy a antsika malagasy izy io dia tsy maintsy orinasa atsika ko mitazona azy fa tsy mena ny vahiny fa fantatra fa miara-miasa amin'ireo vahiny a no amin'izy manao contrat fa nijanona ho atsika malagasy a le titre. Aharitra 5 taona ity taratasy fahazondanana hitrandraka natolotra ny omnisty manome alalana ny orinasa Madagasikara olona iroso amin'ny asa fitrandrahana sy fanamafisana ny fodidrafitrasa efa misy ary indrindra indrindra ny fivarotana eo amin'ny tsena anatiny ireo barika misy araetsy izay voatahira ao Tsimiroro ihany koa izany taratasy fahazondalana izany. Ny sehatry ny famokarana indostrialy, ny famokarana angovo ary ny agribusiness no eritreretina azo tombontsoa amin'ny alalan'izany. Nilaza ny roso amin'ny dingana voalohany amin'ny andrana izay efa natombony araka izany ny Madagasikara olona izay eritreretina hitetina efajato hatramin'ny 500,000 $ amerikana ny fanatanterana azy.